Diso ry zareo fa madika ny voakendry. Nanana fiainana hafa taloha. Ary izany fiainana izany no naka an'izay nananako rehetra. Iza milaza ny marina? Iza no manana zavatra feno? Zoma 29 août ao amin'ny Masova 501 Avenue, amin'ny telo tolakandro, amin'ny dimy tolakandro, amin'ny fito hariva, sabotsy 30 août, ao amin'ny salle de fête CJST ex CRJS, amin'ny fito ora hariva. Ainga Shop! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra an! Izay moa tsy iza fa avy ao amin'ny Avoky Production ihany, Fisiani, mino aho fa tsy vahiny aminareo intsony izay an! Dia amin'izao fankalazana ny faha 25 taonanay izao an, dia manolotra vokatra vaovao be izay, tsy inona izany an fa Ainga Shot! Ilay Ainga Shot tsy ohatran'ilay fahita hatramin'izay fa film long métrage ohatran'ny nahafantarana ny Avoko Production hatramin'izay, hatramin'izay 25 taona lasa izay izany dia ilay film mandeha amin'ny cinéma ireny, ohatran'izay ny fandehan'ilay izy. Izay tsy hoe tsy teo foana fa efa niara-niasa sy nanome lanja ny cinéma malagasy foana izahay, efa niara-niasa tamin'ny Canal Plus, Star Times, ny télé rahavavy rehetrarehetra, fa ity indray mitoraka ity ho fankalazana an'ilay faha 25 taona dia hanome long métrage izay efa nahafantarana ny Avoko Production hatramin'izay ianareo. Dia ho fanombohana anazy dia ny eto Tamatave ny zoma 29 aogositra ho avy izao ao amin'ny Masova 501 Avenue amin'ny telo, amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva. Raha ohatra ka tsy afaka ny zoma dia misy kosa ny alahady ao amin'ny CJST ex CRJS amin'ny fito ora hariva dia Ny point de vente moa izany amin'ny billet ao amin'ny DRGS dia Nicolas Barré Andranomadio dia La Foire. Eny an-toerana koa amin'io fotoana io dia mbola afaka anjifainareo ny billet. Ie, dia tsy diso anjara koa ianareo any amin'ny faritra sasany an! Ny any Antananarivo izao misy eo amin'ny Cinéma Ritz amin'ny 30 amin'ny 30 aogositra ho avy izao an! Dia Ny any amin'ny tam Ambatondrazaka, Majunga, Antsirabe, Antanifotsy, sy ny sisa sy ny sisa Ary zavatra eritreretinay koa dia ny mety hisiany ny any amin'ny international, izany hoe Chine, France, sy ny sisa sy ny sisa. Dia ny mampiavaka ny ity film ity moa izany an, dia ao daholo ireo mpilalao matihanina izay efa nahafantarana ny Avoko hatramin'izay ao anatiny, i Avoko sy ny zanany Princia, Kaliba efa fantatry efa fantatritsika mpampime hatramin'izay a, dia ireo acteur sasany hafa ao anatiny koa izay roa vavy. Ie mety manontany nareo hoe ohatry ny ahoana izany film izany, dia te hiteny anareo zay hoe tsara be io an, asiana sombiny kely angambany hoe ray mitady ny zanany very an, Amin'ny maha action comédie anazy moa dia misy ireo style kung fu. Dia io film io azo jeren'ny mpianakavy amin'ny maha action sy comédie azy. Mitady ny rain-janany very, izay angamba ny azoko tenitenenina sombinsombiny kely ho anareo. Satria moa izy ity natao manerana ny Nosy dia dia tena hoe ho ho apoaka izany no tena ho ho fiteny an'ilay izy. Mampiavaka anazy amin'ny film efa nisy hatramin'izay dia ny ankoatra ny acteur dia ny réalisation sy ny teknisiana sy ny mpanoratra dia maromaro no indray nisalahy nanao anazy. Ao anatiny koa ny kohan'ny ilay film ity tena ambony dia ambony. Misy fampatsiahivana kely angambany apetrakay ho anareo izay hijery manerana Nosy mba hialana amin'ny piratage. Iangaviana ianareo mpijery rehetra rehetra mba tsy haka sary fa hamono telephone mandritry ny fotoana andehanan'ilay film fa raha sanatria ka tratra ianareo dia misy fepetra horaisinay. Inoako angambany fa efa voateninay roa vavy daholo ny zavatra tokony ho tenenina rehetra rehetra ka dia manentana anareo ho avy ny zoma sy ny alahady. Asiako famerenana kely angambany ny daty sy ny lera andehanan'izy io. Ny zoma ao amin'ny Masova 501 avenue amin'ny telo, amin'ny dimy, amin'ny fito ora hariva. Ny alahady kosa ao amin'ny CJST ex CRJS. amin'ny 7 ora hariva. Ny vente de billets dia eo amin'ny DRGS, Nicolas Barré Andranomadio ary La Foire dia eny an-toerana koa efa misy amin'io. Ny vidim-pidirana dia mora dia mora satria zakan'ny retraretra, 5000 ariary ny tsotra ary 5000 ariary fotsiny ny réservation. Dia misaotra be dia be anareo an, nanaraka anay an sy nihaino anay hatramin'ny farany an, dia mino izahay fa ho avy be dia ho avy nareo amin'io fotoana io an. Isaorana ihany koa ny Kung Fu an, eto Atsinanana izay manampy anay amin'ny fikarakarana sy ny fiaraha-miasa. Diso ry zareo. Fa madika ny voakendry. Nanana fiainana hafa taloha. Ary izany fiainana izany no naka an'izay nananako rehetra. Iza milaza ny marina? Iza no manana zavatra feno? Zoma 29 août ao amin'ny Masova 501 Avenue, amin'ny 3 tolakandro, amin'ny 5 tolakandro, amin'ny 7 hariva, sabotsy 30 août amin'ny salle de fête CJST ex CRJS amin'ny 7 ora hariva. Ainga Shop!